what the lies that I've known your kiss, and what forgotten moments have I felt like this. Dia amin'ny kafaliana lalandava tompoko lahy sy tompoko vavy no hiarabako anareo eto amin'ny chaîne YouTube Jeanne Forêt Santé aty Canada. Ny hoadiadintsika anio zany dia ny lohahevitra mitondra ny hoe inona zany no atao mba ahitana fahombiazana amin'ny fiainana. Moa ve ny fianarana izay azo teo ambony dabilio dia mahatonga ny fahombiazana zato isan-jato sa misy kosa ny atao hoe sekoly ny fiainana. Ka ny resaka fahombiazana zany dia be dia be zany ny zavatra miditra ao anatin'ny atao hoe fahombiazana. Izany hoe fahombiazana dia tafiditra ao anatiny zany ny ataontsika hoe ezaka ary ny fanantenana. Ny fahavalon'ny fahombiazana dia ny toe-tsaina izay ataontsika hoe pessimiste anga zany, zany hoe mahita ny lafiny ratsy foana amin'izay zavatra rehetra izay atao. Eo koa ny ataontsika hoe tsy ampy ny faharisiana na ny motivation zany eo amin'ny olona iray dia zay zavatra zay zany miteraka tsy fahombiazana eo amin'ny zavatra ataony amin'ny fiainana andavanandro. Inona sinona daholo zany no tokony atao mba ahitana fahombiazana amin'ny fiainana. Voalohany indrindra aloha zany dia tokony ho fantatrao mazava tsara zany amin'ny lalana izay andehananao hoe inona ny zavatra tadiavinao ary iza no tianao hiatongavany tenanao zany. Ka ny soro-dalana izay alehanao zany dia tokony ianao ihany zany no tokony hafantatra azy bebe kokoa zany, satria tsy andrasanao ny ray aman-dreninao na ny ray tam-po aminao no hiteny aminao izao no tokony ataonao, afaka manome ny heviny izy, fa raha ny tena hoe mahafantatra ny direction andehananao zany dia ianao tompon-tena ihany. Voalohany indrindra zany dia hatongavana amin'izany atao hoe inona no tianao, soro-dalana tianao aleha ny hatongavanao amin'izany dia voalohany indrindra aloha zany tsy maintsy zany alohanao manana ny atao hoe fandriana. Fandriana mba ho tonga amin'ny tanjona iray. Dia io fandriana io zany ao anatiny ao koa zany ny hoe eritreritra zany izay alefanao zany mba hatongavanao eo. Ka ny olona rehetra rehetra zany tsy manana tanjona mitovy, fa samihafa ny tanjona ho an'ny olona tsirairay zany. Ka eo zany ny manana tanjona ohatra hoe za te hanan-karena, te hanam-bola be. Eo ny manana tanjona hoe za dia te hanana ny fahasalamana. Eo koa ny hoe za dia te hanana diplôma maro be, te ho manam-pahaizana. Eo koa zany ny hoe ny anahy aloha ny fandriako dia ny hoe mba ho tian'ny olona ho mamy hoditra eo amin'ny fiarahamonina. Misy koa zany ny hoe mba hanana vady aman-janaka, manana tokantrano ara-dalàna. Ireo rehetra rehetra ireo zany dia karazana fandriana tanjona daholo. Ka ny hatongavana amin'izay zany no tsy maintsy hoe ianao tompo-tena ihany no afaka manao ny ataontsika hoe karazana planification zany hatongavanao amin'izany tanjona izany. Faharoa manarakaraka an'izay zany dia inona no tokony atao dia ny manao zany ny ataontsika hoe karazana fanadihadiana amin'ny tenanao ihany, zany hoe aiza ny tanjakao ary aiza ny fahosanao zany, mba hatongavanao amin'ilay tanjona izay tianao ho tratrarina zany. Ohatra omeko amin'izany dia ny hoe raha ohatra ianao ohatra te ho dokotera, moa ve ianao tia mitaranja siansy naturelle ohatra ao am-pianarana.
moa ve tianao a ny taranja medisina, moa ve tianao a ny hoe mikarakara olona marary ohatra, ary manena ny fanaitainan'izany olona izany. Satria raha ohatra ka hoe tianao dokotera kanefa ny vola fotsiny zany a no ao anatin'ny sainao dia sy mivoninahitra dia tsaratsara kokoa angamba ny hoe tsy miditra amin'izany tanjony izany ianao. Ka raha ohatra ny vola fotsiny koa zany a no eritreretinao a dia karazana dokotera anao ahoana angamba ianao tsy fantatro. Eo ihany koa raha ohatra ianao ohatra hoe te hiditra amin'izany hoe teanao politika, moa ve ianao tia tanindrazana? Izay aloha zany a dia fanontaniana voalohany indrindra izay mipetraka, satria misy betsaka ny olona zany a miditra hanao politika nefa tsy fantany akory a izany atao hoe inona marina moa zany a no andrasana amin'izany atao hoe hanao politika izany, inona marina ny dikan'izany. Fa sasany zany a dia mieritreritra fotsiny hoe rehefa manao politika zany a dia ao a no afaka manana ny pouvoir, ao a no afaka mandroaka ny vola be, izay fotsiny zany ny azy a no tanjony ao amin'ny fanaovana politika. Ka dia mivaona dia mivaona tanteraka zany a hatramin'ny voalohany a ilay heritreritra ilay tanjona zany a tsy ao aminao zany a ny ataontsika zany hoe ny compétence zany a hoentina amin'izany zavatra izany. Ao koa ny hoe raha ohatra ianao ka nofinofinao zany a dia te hanan-karena, te hanam-bola be. Raha ohatra ka hoe lalana mahitsy izany aloha no tianao hatongavana amin'ilay fananam-bola dia voalohany indrindra dia tsy ho hanan-karena velively ianao raha ohatra ka manao zavatra tsy hainao na manao zavatra hoe tsy tianao zany. Zay zany a dia mazava dia mazava. Fa raha ohatra moa zany hoe hivaona amin'ny lalana amin'ny hoe fangalarana angamba zany a no ataonao zany a hampanankarena, dia izay indray zany a ny fomba izay tsotra dia tsotra indrindra angamba azahoana an'izay harena izay. Kanefa ny hoe inona no mety ho vokatr'izay amin'ny fiainanao rehefa avy eo a ianao ihany mety hahafantatra azy, mitondra filaminan-tsaina ho anao ve. Raha ohatra koa zany a hoe zavatra tsy tianao a dia tsy ho tonga aminao a na oviana na oviana. Raha ohatra ka mitaizananao ohatra dia ny hoe ny mpanan-karena dia tsy maintsy mpangalatra, ny mpanan-karena dia tsy maintsy nanao zavatra malotomaloto tao ambadika tao tsy mazavazava. Raha ohatra zay zany a no efa hoe toe-tsaina zany a no teizananao dia mazava ho azy fa tsy hanam-bola ianao, tsy hanan-karena ianao. Raha ohatra koa ianao tsy tia ny lasa fa tsy tia vola, zavatra tsy tianao ve ho avy aminao? Mazava dia mazava ange izany zavatra rehetra rehetra izany e. Ka izay a no tsara jerevana akaiky dia akaiky amin'ny hoe aiza ny lalan-kizoranao, inona ny zavatra tianao, satria amin'izay zavatra izay zany a no ahafahanao mahazo ny vokatra ambonimbony kokoa zany a amin'izay zavatra tadiavinao. Ao koa zany a ny hoe eo amin'ny resaka hoe fitiavana zany amiko no tena zava-dehibe. Ny zavatra tianao zany a no ahafahanao miroso bebe kokoa zany a amin'ny atao hoe fahombiazana. Izany hoe raha ohatra zany misy zavatra tena hoe amin'ny talentanao, zavatra tena tianao, ka na miasa mafy ara ianao manao an'iny zavatra iny a dia ohatran'ny tsy heninao mihitsy zany a ny fotoana izay anaovanao azy, ary tena fafinaretana hatrany zany a no anaovanao an'io zavatra io a dia mazava ho azy fa hitondra fahombiazana ho anao zany zavatra izany. Fa raha ohatra kosa ianao hoe miasa ka dia miferinahina, tsy
azoazonao mihitsy izany ny tenanao mijaly ianao zany manao an'ilay asa dia somary mieritrereta ihany fa diso lalana ianao zany ka eo zany no mila jerena akaiky dia akaiky na ny amin'ny fitaizantsika ny zanantsika zany dia avelao izy hikaroka ny zavatra tiany andeha amin'ny lalana zay tiany fa tsy hoe ianao ray aman-dreny no andeha hiteny aminy hoe za de mba te hanana zanaka avoka, za de mba te hanana zanaka dokotera kanefa mety hoe ilay zaza zany tsy amin'izay ny tena hoe faniriany zany fa ianao ray aman-dreny no maniry an'izay zavatra zay ka tsara ho jerena ka ianao afaka manome hevitra azy manome toro-hevitra azy kanefa koa tokony mijerenao akaiky dia akaiky koa hoe inona ny zavatra tena tiany inona ny zavatra tena hainy. Ny fahombiazana dia ny lalana mankany amin'ny fahombiazana zany dia tsy ianarana any an-tsekoly fa eo ny ataontsika hoe sekoly ny fiainana. Ny sekoly ny fiainana dia ny ataontsika hoe ngambany hoe ilay université izay mandanjalanja ny ataontsika hoe toetroetran'ny olombelona sy ny expérience izay nananana tamin'ny fiainana nga ny fitambaran'ny atao hoe intelligence émotionnelle sy ny intelligence cognitive zany hoe ny intelligence émotionnelle dia ny fahafahan'ny olona anankiray zany maneho ny fiatanam-pony sy maneho ny fihetsehampony zany amin'ny zay zavatra rehetra zay ataony izay ny atao hoe intelligence émotionnelle. Ny intelligence cognitive zany dia ny fahaizana ny ohatra hoe ny fahaizana any am-pianarana mahay matematika mahay fizika mahay français mahay langy ka eo zany ny fitambaran'ny hoe fahaizana sy ny ataontsika hoe fahaizana mamoaka ny ao am-po zany sy ny fientanam-po ireo zany no mila ataontsika hoe anatin'ny équilibre zany ahatonga ny olona iray izay ho tonga amin'ny tanjona izay tratrariny zany dia ny fahombiazana satria raha ohatra ka olona iray dia lany tsenjery daholo any am-pianarana ny matematika ny langy sy ny sisa kanefany eo amin'ny lafiny hoe fahaizana miara-monina amin'ny olona zany dia tsy dia mahomby loatra ka mety hampisy sakatsakana izay amin'ny fahombiazany eo amin'ny fiainana zany satria raha mahafantatra fa ny fahaiza-miaina ny fahaizana miara-monina dia zava-dehibe koa zany hirosoanao satria ny olona manodidina anao koa dia mety ho afaka hanakana na hampandroso ny fandrosoanao amin'izay tanjona izay tratrarinao eo ilay ataontsika amin'ny teny frantsay hoe capacité d'adaptation sy ny hoe capacité de négociation izany hoe ny fahaizanao mandamin-dresaka ny fahaizanao izay hoe mipetraka amin'ny toerana izay tokony hisy ianao zany naizanaiza zany toerana alehanao tokony hanana koa zany ny ataontsika hoe sens de la créativité zany hoe ny fahaizana mikaroka zany satria amin'ny fiainana zany dia betsaka ny zavatra izay tsy noeritreretinao zany fa tonga amin'ny fiainanao betsaka zany ny olana izay mipetraka izay lamba olana ka ny olana atao midrabe tsy voatery ho olana atao midrakoto fa samy manana ny olana zany ny olombelona tsirairay ka samy tokony ho afaka zany hamaha ny olana io zany ny olombelona tsirairay eo zany no mampisy ny ataontsika hoe famoronana zany
ny famoronana dia ny fahaizanao mamaha ny olana izay mahakasika anao. Ka io zavatra io dia araky ny voalazako teo tsy zavatra ianarana any ampianarana zany zavatra rehetra izany, fa ny sekoly ny fiainana no ahitanao no ampianatra anao zany ny fomba famahanao ny olana zany amin'ny fiainanao andavanandro. Ka ny antony zany mahatonga ny hoe tsy maintsy manana zany ny olona iray ny ataontsika hoe farisiana, tsy maintsy manana ny atao hoe herim-po ahafahana miatrika izay fitsapana rehetra mandalo amin'ny fiainan'ny olombelona zany. Ka ny zavatra mafy dia mafy indrindra zany ahafahana miady zany amin'ny fiainana dia ny fitiavana sy ny faniriana. Ireo zany dia ireo no tena ataontsika zany hoe fomba entina miady, fitaovana entina miady ambony dia ambony indrindra. Tsy misy ambonin'ny fitiavana. Rehefa hoe zavatra zany tianao, rehefa hoe zavatra zany no tena nanakinanao ny fonao ray manontolo dia misy bebe kokoa zany ny ataontsika hoe fahombiazana amin'izany zavatra izany. Ka eo ny misy koa zany ilay hoe ataontsika nga hoe efa niresahako tany amin'ny fandaharana momba ny vehivavy zany hoe misy ve ny vehivavy sambatra, io karazana énergie migovo amin'ny olona anankiray zany dia misy ny atao hoe énergie sexuelle. Ny énergie sexuelle io zany dia misy amin'ny olombelona rehetra rehetra, na lehilahy io na vehivavy. Ka io no matanjaka indrindra zany raha ohatra ka hoe misy zavatra ataon'ny olona iray zany. Ka io dia arakaraky ny tsirairay zay ampiasany azy, satria raha ohatra ka io énergie sexuelle io zany no ampiasaina amin'ny zavatra mety hitera-bokatsoa kokoa zany, amina ataontsika vina na projet izay mety miteraka zavatra tsara kokoa ho an'ny fiainanao dia tsara dia tsara. Fa raha ohatra ka lanolaninaao fahatany io énergie sexuelle io dia izay ilay hoe manjary midonàna toana, manjary manao karazana ataontsika nga hoe zany délinquance amin'ny fiainana andavanandro. Ny délinquance moa zany dia ny ohatrany hoe tsy fahafehezan-tena zany hoentina manao maka fahafinaretana be loatra zany amin'ny fiainana. Ka misy ohatra ny énergie sexuelle, misy lehilahy ohatra ny azy dia any amin'ny ataontsika alefany any amina resaka hoe projet goavana dia goavana, atotony ao daholo zany ny énergie sexuelle. Fa tsy lasa izy andeha hitety an'ity karazana vehivavy rehetra ty zany andaniny an'izay énergie sexuelle an'izay, fa maka vehivavy vady tena anana ny fitiavana, anana ny fitokisana izy ary misy ny ataontsika hoe manome ny fanentanam-po azy zany isan'andro hanao ny zavatra zay hoe tiany eo zany dia misy vokatra goavana kokoa zany ny ataontsika hoe vina amin'ny zavatra izay tiana atao zany. Voapirofo ara-tsiantifika zany zavatra zany tomboky lahy sy tomboky vavy, fa tsy izaho akory no mamorona an'izany. Toraka izany koa ny vehivavy koa dia raha lanolanina fahatany amin'ity karazana lehilahy rehetra ity ny énergie sexuelle anao fa tsy hoentina hanorenana zavatra dia lanilany fahatany zany ny angovo ao aminao. Misy koa zany ny hoe fomba fisintomana vintana. Io moa
fotsy zany a dia betsaka zany a ny ataontsika hoe hevitra diso zany angambany a manoloana ny io ataontsika hoe resaka vintana io satria raha ohatra zany sika hieritreritra hoe ty misy olona anankiray a de olo ty zany atao manam-bitana de ty olo ray ty zany a atao hoe ratsy vitana fomba fijery zay kanefa inona moa zany tena atao hoe vitana misy ny vintana ohatra de tena hoe vitana tonga fotsiny am'izao ohatra ny olona mahazo vola amin'ny loteria ohatra ny olona izay hoe misy fahasoavana avy aminy a tonga fotsiny a ohatran'izao zany a aminy misy koa zany a ny hoe ataontsika koa amin'ny faratsimbitana zany angambany ataontsika hoe ohatra hoe kamboty mbola kely ohatra ilay zasa dia tsy avy aminy zay zavatra zay tsisy zavatra avy aminy fa de tena tokoa hoe ny vitana tokoa no nahatonga an'izay kanefa izay zavatra zay nefany a dia raha ohatra ataontsika hoe olona manam-bitana iray nahazo vola be tamin'ny loteria kanefa izy a tsy manana ny ataontsika hoe fomba fahaizana mitantana an'izany vola azony tamin'ny loteria zany ohatra fa lanilaniny fahatany zany a ny vola azony tamin'ny loteria mbola azo atao ve ilay olona fa manam-bitana amin'izay fotoan'izay etsakilany koa raha ohatra ka ohatra hoe ny ohatra ny meko teo hoe ny ankizy kambotim-bola kely ataontsika zany hoe raha ny fijerin'ny fiarahamonina zany de hoe ratsy vitana raha ohatra izy ka mahay mikarokaroka mahay mitsipatsipaka milomano amin'ny fiainana dia izay ve no mbola etikety hipetraka any aminy hoe ratsy vitana ny vitana zany a dia isika ihany koa no afaka mamboatra azy koa zany ny olombelona ihany koa zany a no afaka mamboatra an'io vitana io ary zay no tena atao hoe tsara vitana ny olona izay a mahay a mikajy izany a ary mahay a amrona mitady an'izany atao hoe vitana izany ka iza moa zany a ireo karazan'olona ireo a dia ilay olona izay ataontsika angamba hoe mahafantatra hoe inona ny zavatra tadiavina ary tsy miandry akory hoe hisy mirakila manokana amin'ny fiainany zany a voazay vao hoe hiandry vitana mirotsaka avy any an-danitra zany tsy izay le karazan'ny olona tena atao hoe manam-bitana fa ilay olona tia mikarokaroka zany a ny sainy a dia misokatra foana zany a isan'andro a ary izy dia mahita foana zany a ny zavatra miseho a manodidina azy na ny ataontsika hoe hafatra mesazy zany a hita na ny mesazy a izay amin'ny alalan'ny fihetsika dia hitan'ilay olona daholo zany dia amin'iny zany izy a no mandray ny ataontsika hoe karazana opportunité na ny hoe fifanijojavatra zany amin'iny fotoana iny ka ireo karazan'olona ireo a dia mahita ndraindray a ny vitana nge nandalo teo masonao fa tsy hitanao nefa ireo karazan'olona atao hoe tena manam-bitana dia izy mahita fraction mety hoe resaka fraction de seconde no nandalovan'ny ataontsika hoe information teo imason'ny olona iray betsaka nefa ny olona manodidina azy tsy nahita n'iny information nandalo tao anatin'ny fraction de seconde iny fizy rery no nahita an'iny zany zavatra rehetrarehetra zany nefany a dia azonao tsara koloinao aminao zany hoe karazana fahaizana mijery
ny zavatra manodidina anao rehetra, ny zavatra mihetsika manodidina, satria ny olombelona rehetrarehetra dia misy daholo izany manodidina azy sy ny zavatra tadiavina. Fa saingy tokony ianao no mahafantatra hoe inona ny zavatra tadiavinao. Satria raha ianao tsy mahafantatra ny zavatra tadiavinao na mandalo eo masonao raha zany ny vita na dia tsy hitanao. Izay ilay atao hoe Andriamanitra nanome hozy izy ny fitenenantsika fa ibalitany tsinambinina. Ka misy